Ry havana malala, am-pifaliana mandrakariva no azontsika mihaona toy izao, miara-miaina ny Tenin'Andriamanitra indray, ary indrindra handray sakafom-panahy ho antsika amin'ity toloandro omen'ny Tompo antsika ity. Ho aminareo izay olona voantso, malala amin'Andriamanitra Ray sy voatahiry ho an'i Jesoa Kristy, ampitomboina ho anareo anie ny famindram-po sy ny fiadanana ary ny fitiavana. Amen. Alatsinainy valo septambra 2025, ibanjinantsika lohahevitra hoe Velon'ny finoana ny mpino. Andeha ry havana hidera sy hankalaza ny voninahitr'Andriamanitra isika. Haleloia! Hidera an'i Jehovah amin'ny foko rehetra aho, eo amin'ny fivorian'ny marina sy fiangonan-dehibe. Lehibe ny asan'i Jehovah, ka dinihan'izay rehetra mankasitraka azy. Amen. Hivavaka isika. Ry Andriamanitra Ray Zanaka ary Fanahy Masina ô, Andriamanitra mpanasitrana sy mpamonjy Ianao, ka nilaza sy nanafatra ny tokony hataonay sy ny tokony ho fantatray ho amin'ny firenenay. Koa misaotra Anao izahay, midera sy mankalaza ary meme voninahitra ny Anaranao. Tompo ô, fona aminao izahay, satria tsy tanteraka. Mamindrà fo aminay, mamelà ny helokay, indrindra ho an'ny firenenay koa. Raisinay amin'ny finoana ny famindram-ponao. Fenoy fananao masina izay raha handre ny nofon'aina, hanananay toky amin'ny finoana fa Andriamanitra ny fanantenana Ianao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, naovanay izany vavaka izany. Amen. Ny mofon'aina ho antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao amin'ny filazantsara araka an'i Lioka. Lioka toko fahavalo 12 ka ny andiny faha 35 ka hatramin'ny faha 43. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Ary raha Jesoa nanakaiky an'i Jeriko dia indro jamba anankiray nipetraka nangataka teo amoron-dalana. Ary raha nandre ny vahoaka nandalo izy dia nanontany hoe, Inona izany? Ary hoy ny olona taminy, Jesoa avy any Nazareta no mandalo. Dia niantso mafy ralehilahy ka nanao hoe, Ry Jesoa zanak'i Davida ô, mamindrà fo amiko. Ary izay nandeha teny aloha dia niteny mafy azy mba hangina. Fa vao mainka niantsoantso izy ka nanao hoe, Ry zanak'i Davida ô, mamindrà fo amiko. Ary Jesoa nijanona, dia nasainy hoentina eo aminy ralehilahy, ary rehefa mby akaiky izy, dia nanontany azy Jesoa, ka nanao hoe, Inona moa no tianao hataoko aminao? Ary hoy izy, Tompo, ny mba hampahiratina ny masoko. Dia hoy Jesoa taminy, Mahirata ny masonao, ny finoanao no efa nahavonjy anao. Ary niaraka tamin'izay dia nahiratra ny masony ka nanaraka an'i Jesoa izy sady nankalaza an'Andriamanitra. Ary ny vahoaka rehetra raha nahita dia nidera an'Andriamanitra. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana avy amin'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Mofon'aina ho antsika anio ka noranintsika teo, Lioka toko fahavalo 18, andininy 35 ka hatramin'ny fahatelo amby 40. Dia tantara milaza ny nampahiratin'i Jesoa ilay lehilahy jamba teo akaikin'i Jeriko. Inona no nanafarana antsika manoloana ny fihetsika jamba ity? Mihetseha amin'ny finoana azom-pamonjena. Andriamana no hafatra omentsika amin'izao. Mihetseha amin'ny finoana azom-pamonjena. Ka noho izany, miezaha mamantatra sy manararaotra an'i Jesoa. Ary raha nandre ny vahoaka nandalo izy, dia nanontany hoe, Inona izany? Jamba nipetraka nangataka nanontany izany. Namaly azy ny vahoaka hoe, Jesoa avy any Nazareta no mandalo. Vao mainka niantso mafy izy, Jamba ralehilahy, sembana ara-pahitana. Fa ny sofiny nampiasainy, nandre ny vahoaka nandalo izy. Ny vava sy ny lelany nampiasainy nentiny nanontany sy niantsoantso an'i Jesoa. Sembana ara-pahitana izy, fa ny vava sy ny lelany ary ny sofiny nampiasainy, dia nahafantatra ny fandalovan'i Jesoa izy, sady tafahoana taminy ka nandray famonjena. Voahetsika ny finoana izy. Ianao koa ry havana, ampiasao ny fomba rehetra ahafantaranao fa tonga eto amin'ny toerana misy anao Jesoa. Araraoty ny fotoana fa tranga fanararaotra ny famonjena. Ataovy hery manetsika anao ny finoana hihaonana amin'i Jesoa mba raisanao famonjena. Fa izao koa ry havana, matokia fa ataony laharam-pahamehana ianao. Izany koa ry havana ny tsapa eto. Matokia an'i Jesoa Kristy fa ataony laharam-pahamehana ianao. Niantsoantso tsy laitra nampanginina ilay lehilahy jamba, ary izay teny aloha dia niteny mafy azy mba hangina, fa vao mainka niantsoantso izy. Rehefa tsy laitra nampanginina izy dia Jesoa no nijanona. Ary Jesoa nijanona. Hoy ny andininy fahefapolo. Matoa nijanona Jesoa dia nataony laharam-pahamehana ny antsoantson'ilay jamba. Aza adinoina fa mandalo Jesoa araka ny voalaza. Saingy rehefa voahetsiky ny finoana mitady Azy isika mba hila vonjy dia mijanona Izy. Ataony laharam-pahamehana ny famonjena antsika. Mandehana ary ka mba manaova toy izany koa ho voninahitr'Andriamanitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitra o, misaotra noho ny fon'aina nomenao anay, izay milaza nanasana an'i Jesoa ilay lehilahy jamba, izay nanana toetra soa fianatra nahazoam-pamonjena, dia ny fihetseham-pinoana azony izany, dia ny mamantatra sy manararaotra an'i Jesoa ary matoky Azy fa ho atao laharam-pahamehana tokoa. Tompo o, vavaka aminao izay ao amin'ny firenenay, mba hisy vokatsoa ny fidina filazantsara hampahiratra ny maso ny Malagasy rehetra na iza na iza. Ka ahazoany mijery ilay Jesoa. Mivavaka aminao izay ny hanasitrananareo marary Tompo ô. Ary tahianao ny asa fitsaboana. Ampinono ireo azon'ny manjo, ireo sahirana, mba ho vonjenao ary ho tohananao ireo marefo sy olona. Tsinjovy ireo any am-pigadrana. Tompo ô, tahio ny fihazakazahanay, ny asa fivelomana, ny fikasana tsara rehetra, ny fidiran'ny mpianatra izay efa manomboka ankehitriny, dia miarova anay. Ny vavakay dia ataony amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay, ilay nampianatra anay ny hivavaka manao hoe, Rainay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha ny amin'ny ratsy, fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raiso finoana ry havana malala ny tsodrano atolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra loharanon'ny fiadanana anie hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy, ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo ka ho efainy izany. Amen. Teo an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.